Hanatsarana ny fambolena ny mangahazo dia asio zezipahitra aloha ny tany, avadio ary poteo ny bainga. Mampiasa taona mangahazo salama sy matanjaka. Raha taona mangahazo tanora no ampiasaina dia mila ahitana masony 6 hatramin'ny 10. Raha tao matoy tsara kosa dia masony 4 hatramin'ny 5. Asio elanelana 70 cm eo isaky ny tao izay atsatoka mba hamora ny asanao rehefa miava sy ampahazo aina ireo vodina mangahazo ka ampitombo ny vokatra.